Bakeno rashis yana thais bola tsaiko loa tet merchet tra we a misenaranan shi tsimena mtam zan ni prime investisse dans une valeur sûre choisissez prime alève l'avenir PEF parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Parcours études en France. Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Anjar. Paperline. Le choix de votre succès. Matezatol la Manul Chanov et je vais t'en azoindre que c'est Mourendinjawam, Tolondulé, Galvabak, Tuilsiam, Amlux, les fils et Tiavanoaz. Matezatol, ou Amni Fanoudenana Marche, si Matez Amni Vidin Tenandra. Merhaba tupuk tunga sota natini logitea mnizau takariva ni sabuti ruambropul oktobra ruambropul siruarivu izau. Tsepenja sina ilafa de atulche nove chani reulo arpembo vondroan. Warn farana tamni famanginan maer lantu manandaf tenia mpunza ni diabefa nairana nfitunjana amni fizalini vau kankeitini zainu taria ni vaden tina vela mtandru filamina nasin leipe ni funza amangia ni malama ta orinzai Irakutu Samuel Doris. Changa Napoleon alefa kuza cha misa valu nuita wanti tona ruambropul siru arivu iti tetu Madagasikara. Isiki za efa na azu nifa na marina na fa efa avakatantera kamni alefa kuza cha tamni tona valombin fud siru arivu sangi iza oza ndeni verena ni changa vau vau njai. Diula maere ni ropul tonu vo sampti ni ptandru ni filamina na tau mazanga na ditra ni telu erinandru izireo zay tuponandru ka tamina vakitrano fanendana sy fividianana entana alatra avokoa tao andrenivohitry Boeny. Any ivelany dia nanaiky ny hamerina ny fahefana ho an'ny sivily ao anatin'ny roa taona ny fitondrana miaramila izay tariny Mamadi Domboya ao Guinée. Ireo ny vaovao isan'ny tafatafako sy araka aminao amin'ity androany ity avy hatrany isika dia hiditra ao anatin'ireo à la une. Tsy afaka namangy ny vadiny mahery lanto manandafy Irakoto Samuel Doris raha toa ka nikasa natanteraka izany androany nofaranana tamin'ny famangina azy teny an-tany mora moa ny diabe fanairana ny fitondrana amin'ny fijaliany vahoaka ankehitriny izay nokarakarainy efa niatrana teny an-tany mora ny andry ireo mpanao diabe ny mpitandro ny filaminana tapaka ny maraina tontolo ny famangina sy ny fanaterana sakafo tao amin'ny fonjany ho ity hetsika ity hoy ny fanazavany lehibe ny fonjana an-tany mora niverina tamin'ny laoniny anefa izany ny tolakandro teo nanao fanadiadiana nanaraka ireo rehetra ireo ifeno aja ariana sy doda rajarinjato. Anatin'ny fangirifirina ny vahoaka hoy ny vadiny maherinanto manandafy sady mpitaritony ho fanahana ny fanjakana ny anton'izao diabe natao izao raha ny fanazavany ny ainga teny ampefiloa izy ireo ny azo anambojatovo ary any an-tany mora no iafaran'ny di araka izao hitantsika izao moa izany dia mandeha milamina ny hetsika izay ankasaina natao a isorana ihany koa ny mpitandro filaminana satria mahatsapa hoe miray fahoriana ihany koa zareo sy sika izay manao an'izao hetsika izao satria anisan'ny ao anatin'ny ady etivana ihany koa sy ny tolona ny fiaramombo amin'ireo fianakaviana ndreo miaramila izay lavon'ny asandahalo any ambanivohitra lavitra any nandritra izay fotoana izay
feno olona mitaraina manodidina ny fonjana tanimora. Nosakana ny mpitandro ny filaminana izy ireo, tsy amangy sy tsy anatitra sakafo, tsy fantatra ny antony hoe izy ireo mitaraina. Tena tsy mety efa tafiditra aho izay ny azo tetina zao mbola tsy tafiditra fa andeha anaty barina le gaza anaonao dia tena tsy haiko mihitsy tady mararina anay ao. De tena tsy haiko mihitsy ahoana izany ataon'zareo sa ahoana fa tena tsy mety aminay ilay izy ary tsy raha matobe tsy fa tamin'ny filiny teo. Tsy hainay ilay problème azafady hoe inona sa inona ilay problème tsy hainay mihitsy. Zava-misy aloha de nainga anatitra sakafo mitontonay zao de zao henoko eto hoe tsy azo idirana hony a. Zay efa tamin'ny sivy zao zay ty a. Amin'ny sivy zao zay teto tonga teto fa efa nisy olona talohana ankoatran'izay ary. Fa zao taraiky eto ireo olona be dia be ireo hitanareo ihany. Tokony ho tamin'ny 200 oratoandro mahery no tonga teny Antanimora ireo mpanao dia be. Nidina nitsena azy ireo avy hatrany ny mpitandro ny filaminana, taorian'ny fahafantarany ny fahatongavan'izy ireo. Nisy ny fifampiresahana teo amin'ny leben'ny fonja sy ny zandarimaria ary ny vadin'ny mahery lanto manandafy Rakoto Samuel Doris teo no nahalalana fa tsy nahazo namangy any manandafy izy. Fa izao a fotoana famangina vao fonja androany a saika nomeko malalaka fa noho izao hesika ataonanareo zao a dia nasahatra alohany ny famangina vao fonja ka nisan'izany nareo a tsy afaka misidika fonja nareo aloha zao nahato aloha le vizity zay ny fepetra ny rasinay a dia miangavy ianareo zay verina aloha ia zavatsara a aloha mifanaja atsika ia sotra anareo samy olombelona tsika eny tompokotsy afaka manome fahafahapo anareo za androany zay ok hitatsika moa ny toyany fa ny androany aloha zany a le famanginan'ny mahery de tsy azo atao ny famanginan'ny mahery androany zany azo atao hoe tsy nandamoaka satria tonga tety zahay a tonga somantsara tety amin'ny toerana izay ny fanomezana amin'ny farany dia tsy atao hoe nandamoaka ka niverina tamin'ny laonny ihanyny fanaterahan-tsakafo sy ny famangina ireo voavonjy taorin'ny tsitranga ny seho ity fa mifandraika amin'izay ihany dia manohina ny antso atao amin'ny tokony isin'ny lalàna ho fiarovana ireo mpisitona lakiloa sy ireo mpanatsikafona na ireo antsoina hoe lanceur d'alerte ny fikambanana tsy miankina ilotsera misehatra amin'ny fanaraha-maso ny ainyvagijery eto Madagasikara. Voalaza tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo ny talata lasa teo ary fa dia tsy ampy ny lalàna izay entina hiarovana ny zony tsirairay aneho hevitra ankalalàna manoloana ny fihazakazaky ny teknôlôjia manararoatra ny fisokafany fitaom-pivoriana ireo fa efa nampanao lalàna mba hamolavolana lalàna mifandraika amin'izay indrindra ny ilotsera miantso amin'ny tokony ampiarana io lalàna io amin'ny ara-drariny mba tsy ho fitaovana hoentin'ireo mpanao politika anaovana didiko fe lehibe ihany koa nefa ity rafitra mpanaramaso ity araka izao vaovao izao. Ny fanindran-dalana tamin'ny fanokafana ny fivoriana ara-potoanan'ireo antenimera rotonta ny talata lasa teo ny namoahany ilotsera ny fanambarana manantitrantitra ny mahazava-dehibe ny tokony hanatevenana ny lalàna momba ny zoanabaka. Voatsindry manokana ao anatin'izany ny tokony handiniana ny volavolan-dalàna mikasika ireo mpiaro ny zoma olona sy ireo lanceur d'alerte ireo mpanatsikafona. Efa miatra eto Madagasikara ny lalàna 2014-006 mikasika ny ady atao amin'ny eloka amin'ny abaka na ny siberkriminalite saingy tsy ampy ampisitrahana feno ny zoaneho hevitra ankalalahana voalazany 5/50 amin'ny fanambarana maneran-tany momba ny zon'olombelona izany araka ity fanazavana ity. Anampy isoroka amin'ny fioara-pefina fandikan-dalàna mety hitranga amin'ny fandraisan'ireo andraikitra maha-olom-pirenena vanina ny fisian'io lalàna io ho an'ny ilotsera. Isan'ny nomarina izy ireo anefa fa ao anatin'ny ara-drariny tanteraka tsy mitanila amin'ny rehetra ny tokony hampiaran'io lalàna io mba tsy ho lasa fitaovana anaovan'ireo mpanao politika didiko fe lehibe ny fisiny. Raha ny zava-misy atreto mantso io hatrany ilotsera dia ahiana ampiemotra sy ampatahotra ireo olona hitorika sy hanatsikafona ireo karazakeloka sy zava-dratsy rehetra misy amin'ny fiarahamonina ny tsy fisian'io lalàna io na dia mety hitombona sy afaka hanampy ny mpanao fanadihadiana ahitany marina azy izay ambaran'izy ireo.
Ankoatr'ireo dia zava-dehibe ny fampahafantarana ny lalàna mifandray amin'ny zoanabaka raha ny fampatsehivana nataon'ny ONG Ilotsera. Anton'izay efa nametrahan'izy ireo ny tetikasa itaray, vovonana ahafahan'ny olom-pirenena mitaraina na manontany mandidina ny zoanabaka sy ny lalàna mifandray amin'izany. Ho azy ireo dia fitaovana tokony hoenty mampandroso sy mampivelatra ny fiarahamonina, ny olom-pirenena sy ny vondron'olona marefo ny abaka fa tsy sehatra natao hanosohosena ny zon'olombelona. Raha efa nahazo ny fanamarinana mahakasika ny fahafahany tanteraka tamin'ny lefa kozatry Madagasikara tamin'ny taona 18 sy 20 dia niverina ny potra indray ny tsimokaretina mitarika ity aretina ity teneny ivon'ny fiarahamonina hoy ny tatitra nataon'ny ministera ny fahasalamana teny Anosizato. Tranga misy avalo hatreto no hita ho an'ity taona 2020 sy 20 ity fotsiny, mitony ady atao amin'ny aretina ho an'ireo ratsa mangaika rehetra na miankina izany na tsy miankina amin'ny fanjakana. Teny Akorondrano izao dia ho fanamariana indrindra ny andro maneran-tany ho an'ny ady amin'ny lefakozatra fikambanana tsy miankina iray no nanao fanentanana ary nametraka vata fangatahana izay fohy entina manampy ny fanafoanana ny polio na ny lefakozatra eto Madagasikara sy maneran-tany. Nitondra ny fanazavana eo amin'ny rindrantsary ny Doda Rajarinjato sy ny asa soratry Feno Ajary. Aretina mahafaty ny lefakozatra raha tsy voasoroka dia nikely ny zaza. Raha tamin'ny taona 7 sy 5 arivo no hita fa misy ny tsimokaretina mahatonga azy io teto Madagasikara. Raika amby roapolo taona taorian'izay ny taona 8 sy 10 arivo voamarina fa dingana ny tsimokaretina ary nahazo ny label na ny fanamarinana fa afaka tamin'ny lefakozatra na ny polio i Madagasikara. Mitohy anefa ny ady noho ny fipoiran'ny tsimokaretina indray ro taona taorian'izay hony avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ity taona 20 sy 20 ity fotsiny dia efa nahitantsika tranga valo ary ny farany teto tato anatin'ny faritra Analamanga nomenany zany labelle polio free zany tsika izay le filaza azy a, kanefany a amin'izao fotoana izao dia tandindonindozy zany satria na ny antony hoe miakatra dia miakatra ny taha ary ny tany fanaovam-baksiny koa midina noho ny antony arahantsika maneran-tany fa tsy hoantsika eto Madagasikara ihany noho ny antony valanaretina COVID-19. Ady iombona ny sehatry ny fahasalamana mifarimbona amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara ny mpiara-miombona antoka rehetra. Isan'ny ady ataon'ny Rotary Antananarivo Mahamasina izao ny fanafoanana ny polio tsy eto Madagasikara irery ihany fa hatrany ivelany. Voalohany indrindra zany a tokony manao vaksiny daholo zany a ny ankizy rehetra zay mbola tsy vita vaksiny, eo amin'ny en moyenne zany eo amin'ny 1% zay tsy vita vaksiny manerana zao tontolo zao. Dia rehefa vita zay 1% zay a le tsy vita vaksiny a dia normalement tokony tsisy tsony zany le poliomyelite. Dia ny ezaka androany zany aloha mampalala an'izay zavatra zay a dia faharoan'izay a manao levé de fond quelque zany a raha possible zay olona tsara sitrapo zany mandrotsaka kely eo a dia io volo io a reversena any amin'ny Rotary International dia izy rehefa avy eo no midispasse an'ilay izy a arakarak'izay fahaizany azy hoe aiza mbola tena misy asiana effort bebe koa mikasika an'le vaccination aizany kelikely kokoa etc. Nomarihana androany andro maneran-tany hoan'ny ady amin'ny lefakozatra, fomba iray nentin'izy ireo nanamarika izany ity teto Akorondrano ity. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka etsenkilany manatanteraka fanaovam-baksiny faobe miaro amin'ny polio eny amin'ny tobim-pahasalamana Anosizato andrefana sy ireo vaksiny tsy maintsy ataon'ny zaza hatramin'ny faharotonany. Akoatra ny maha oktobra rose ny ady amin'ny omamiada ny nono ny volana oktobra dia misongadina ho any ity volana ity ihany koa ny iray volany fahasalaman'ny saina. Ho antsika eto Madagasikara dia hita fa olana ny tsy fahaizana manavaka an'ireo karazana mahakasika ny asan'ny psikologa ny an'ny psikoterapeuta ny an'ny psikatra ary ihany koa ny an'ireo coach. Mbola vitsy anefa ireo nampahaizana manokana amin'ny fahasalaman'ny saina hoy ny olafitry ny psikologa eto Madagasikara manaitra ny amin'ny tokony hahafantarana tsara ny fanavahana an'ireo mifanaraka amin'ny toetra ny filana ireo manam-pahaizana avy eo anivon'ity olafitry ny psikologa ity. Feno Ajariana sy Doda Rajarinjato hatrany. Tsy mbola manana antontanisa mazava mahakasika ny rarintsaina eto Madagasikara
ny olafitry ny psikologa araka ny fanambarana ataon'izy ireo androany. Ny taona 8 sy 2 arivo no niorina ny olafitra ary mandeha tsikelikely ny fanadihadiana sy fikaroana ara-tsiantifika. Iray volan'ny fahasalaman'ny sainankoa ny volana oktobra. Antony, ampatsiahivan'izy ireo ny maro samihafa ireo sampana ara-pahasalamana misehatra amin'ny fahasalaman'ny saina. Ho raisina psikologa ny olona iray. Misy karazany maro izany atao hoe faharerahana na fahaketrahana na mety hoe tonga hatrany amin'ny fahadalana ve misy a mahasamihafa anazy ary arakaraka ny olana izay sedrain'ny olona tsirairay avy eo amin'ny fiainany no antony anatonana psikologa na psikiatra. Izany hoe raha ohatra ka olona anankiray manana misedra olana eo amin'ny fiarahamonina ka mila fanampiana amin'ny alalan'ny fifampiresahana ohatra dia ny psikologa no metimety kokoa aminy. Mety misy koa nefa olana izay sedrain'ny olona iray izay tsy miankina amin'ny manodidina fa avy amin'ny tenany irery ihany, mety hoe avy any amin'ny atidoha mihitsy no mety hisy ny olana dia ny psikiatra no tsaratsara kokoa mandray azy. Fa misy koa ireo olona izay misedra fahasahiranana ka sady mila ny fanampiana avy amin'ny psikologa no mila ihany koa fanampiana avy amin'ny psikiatra. Ohatra fotsiny a amin'izao fotoana izao betsaka ny resaka momba ny zava-mahadomelina ka mila fiaraha-miasa amin'ny psikiatra sy ny psikologa izany. Mamondrina psikologa sy psikoterapeuta 40 ny olafitra miparitaka manerana ny nosy, manana fahefana miaro ireo olona raisina an-tanana amin'ny endrika fanaharaotana ny olafitra. Raha tany alolo an dia azo heverina hoe tsy hoe andeha atao hoe tsy misantoka lola fa tsy manana fahalalana dia misoratena ho psikologa, fa ny ao amin'ny olafitra zany no manamarina mandrakariva hoe tena psikologa marina ve le olona, zany hoe manana diplôma ve izy a, na feno ny atao hoe stage rehetrarehetra ilaina ve izy a, nisy olana naramaso ve, ny stage natao, ny supervision ve tao anatin'izay zavatra izy, zany hoe amin'ny fomba tena hoe manaraka ny tokony ho izy ve zany na psikologa azy na tsy. Tokony ifanaraka amin'ny filana hitadiavam-bahaolana ny torohevitra sy fepetra omenindreo manam-pahaizana hoy izy ireo. Anjaran'ny olona mila izany noho izany no mamaritra tsara ny toetran'izay filana izay. Fady olama herin'ny 20 taona no voasambotry ny mpitandro ny filaminana tao Mahajanga nandritra ny telo herinandro izao. Izy ireo izay ambara fa tompona antoka tamina vakitrano ny fangalarana, ny fanendahana ary ihany koa ny fividianana entana halatra. Voatifitry ny polisy tao Tsararano kosa ny herinandro teo ny roa tamin'ireo jiola. Izy ireo izay mbola manaraka fitsaboana raha ny fanazavana hatrany. Tompon'antoka tamin'ireo vakitrano, fangalarana sy sitomahery ary fividianana entana halatra tao tapitananan'i Mahajanga avokoa ireto jiolahy maherin'ny 20 voasambotry ny mpitandro ny filaminana ireto. Nanaovana hetsika manokana ny tao Tsararano, isan'ny faritra mafana amin'ny tsifandriam-pahalemana ao Mahajanga, voatifitra nandritra izany ny roa tamin'ireo. Taonisan'izany a nisy mpanendaka mpanao ratsy eny amin'ny faritra Tsararano zay efa nilazaina teto amin'ny aina aman-jery teto a ilay voatifitra izy ireo lahy ary efa nahazo fitsaboana teny amin'ny hôpitaly dia nitohy ny fanadidiana ary efa vita tanteraka ny fanadidiana amin'izao. Lasibatry ny asa ratsy ataon'izy ireo ihany koa ankoatry ny tokantrano ireo moto ao Mahajanga. Voafonja tafapiritsaka ny iray tamin'ireo jiola voasambotra ireo raha ny fanamarian'ny lehibe ny kômisaria fohibe ao Mahajanga. Voatazona tatanivon'ny polisim-pirenena daholo ary anisany nampisongadina teo koa nisy tovolahy iray izay voaka nyfonjaka mitsoaka voasambotsinay verite nivon'ny polisim-pirenena izy efa mandeha ny fanadidiana anazy rehetrarehetrareo ary amin'izao fotoana zao motsika efa mikatona ny fanadidiana ary mianjy ny fitsarana izahay no arakaraka ny fandaminana no anaovana ny deferment eny anivon'ny tribunal iaraha mahita ny zava-misy amin'izao. Ny fahamaroan'ny fitaraina natonga eny anivon'ny polisim-pirenena efa mambolana maro izao no antony nanaovana hetsika manokana ka nahazoana ireo olon-dratsy ireo.
isany mbola karoina fatratra ireo lehilahy roa izay niraitsy kombakomba tamin'ny fanendahana findain'olona nandeha bajaja teny amin'ny Pont Fitime. Tavaverina soamantsara to anatin'ny fampalam-baovao ianao amin'izao fotoana izao. Tontosandroany ny fifanindram-pitantanana teo amin'ny Andriambe ny profesora Ranjeva Raymond sy ny filoha-vaovao ny Andriambe ny profesora Amon Andriamary eo amin'ny fitarihana indray ny antenimerany Andriana eto Imerina na ny AMM. Tsy mandao ny fikambanana AMM ny Andriambe ny profesora Ranjeva raha ny fanazavany solotenany antenimerany mera saingy tsy maintsy ny roso tamin'izay famindram-pitantanana izay izy no ny amaroany ireo andraikitra ray sy ny tatoato. Androany teny soraka no nanatanterahany ity lanonana ara-pirahalahiana ity ary androany dia ny safidy ny tsy haneho hevitra mahakasika ny fiainam-pirenena sy ny fivoarany fifandraisan'ireo Andriana eto Madagasikara aloha ity antenimeram-pirenena ity na izanajany dia mitondra ny fanazavana mahakasika ny anjara toerana raisin'izy ireo ny vo ny fiarahamonina ny antenimiera. Matetika miteny ary manambara fa ny ity Madagasikara no somamintsika ity dia manana lasitra, manana ataontsika hoe fomban-drazana, manana ny finoana maha atsikatsika, izany hoe ny kolontsaina zany. Ny lanonana salamo izao dia etsika manaitaitra, etsika mampaniry indray mandeha ny fitiavan-tanindrazana. Ahoana moa ny itiavantsika ny tanindrazantsika raha ohatra ka ny fomba ao aminy, ny kolontsaina ao aminy no tsy fantatsika? Ahoana moa ny itiavantsika ny kolontsainantsika raha ohatra ka tsy ho fantatsika? Zay zavatra zay a toko hoe zava-dehibe ho any eto Imerina, zava-dehibe ihany koa ho an'ny fiavanana maha malagasitsika eto amin'ny tany nosy mamintsika izao. Isan'ireo firenena 17 aty Afrika hametraka rafitra manokana hifampiresahana mahakasika ny fandrindrana ny fitantanana ny fananantany, ny joro ary ny ala mba ho fampandrosoana maharitra sy mitombona i Madagasikara. Araka ny nambaran'ny SIF sehatra iombonana ho an'ny fananantany dia izay misoloteny ireo tantsaha tsy tokony ho azo ekena intsony izy ireo ny fisian'ireo olona izay miezaka mitady sakafo saingy voatera hiditra aponja satria dia tsy mahafantatra akory ny voka-dratsy ateraky ny fanimbana tontolo iainana ataony. I Madagasikara izay tato anatin'ny 10 taona izay no efa nanaiky ny torolalana antsitrapo momba ny fitantanana tompona andraikitra amin'ny fananantany, ny jono ary ny ala. Nandray anjara tao anatin'izay dinika natao ny alarobia lasa teo izay moa ny firaisamonim-pirenena izay nahitana ny sifa ny avy eo anivo ny fanjakana ihany koa ary ireo mpiraiombonantoka teknika sy ara-bola. Tsy misy ny politika mazava mampisitraka marina ny tany ho an'ireo tantsaha izay mamokatra ny 500,000 ny sakafo ho an'ny Malagasy manontolo hoy ny avy eo anivo ny sehatriombonana ho an'ny fananantany na ny SIF. Fampelezan-kevitra sy fandresen-dahatra ara-politika irery ihany sisa no iresahan'ireo tompona andraikitra ambony amin'izy ireo raha ny fomba fijerinyity firaisamonim-pirenena ity hatrany. Ny fisian'ny lesoka amin'ny lalàna manan-kery momba ny fananantany sy ny tsy fampin'ny fanabeazan'ireo tantsaha izay mifampiankina amin'ny fotom-pivelomany no tokony hanaovana laharam-pahamehana ny fametrahana rafitra manokana hifampiresahana amin'ireo an-tanan-tohatra rehetra eto amin'ny firenena raha ny nambaran'ny sifatrany. Anisan'ny ataontsika hoe recommandation nataon'ny directive volontaire amin'ny paragraphe 26.2 ny hoe asianan'izay karazana plateforme na multi-acteur izay ny etat na fanjakana ny tokony hitondra azy mba hisian'ny fifanakaloza-kevitra maharitra ho an'ny tombontsoany le firenena sy ny vahoaka ho aminy. Ho an'ny fanjakana dia tanjona ny fahavitantena ara-tsakafo ao anatin'ny fametrahana tontolo maharitra lovain-jafy mifanindran-dalana amin'ny ovin'io indrindra ity dinika ity i Madagasikara rahateo izay efa nanaiky tamin'ny taona 1950 ny toro lalana antsitrapo momba ny fitantana tompona andraikitra amin'ny fananantany, ny jono sy ny ala. Raha olona anao nanosazinao a mba tsirariny ihany satria aka ohatra atsika ohatra menabe zao misy olona 800 migadra no mifanimbany tontolo iainana marina fa ara-dalàna le izy fa tsy ara-drariny satria manana zo hihinana ny olona
velona ny olona nefa dia migady izy dia zay mahatonga ny mitondra tsosikevitra miaraka amin'ny fanjakana hoe ahoana ary a nametrahana andreo olonareo mba olona ho velona mba hanana ny zony a nefa koa andray andraikitra eo amin'ny firenena zay zany ny zava-dehibe ary anisany ny zava-dehibe orisinety moa zany zay le hoe ahoana nametrahana an'izay rafitra lehibe a plateforme lehibe a mba hahafahana mifampiresaka zay a fa tsy hoe sanatria mitrany hoe miandry zavatra tsy mety foana vao miteny andrasana tsy ho ela ny famoana ny fehikevitra sy ny fangatahana manokana ahafahana mananga ny ity rafitra ifampiresahana ity efa naneho ny fahavononany hitarika ny fikaroam-bahaolana manoloana ireo fifindramonina any antsimo izay nanimba tao anatin'ny folo taona farany ny faritra rovana ao Menabe vokatry ny fitsoahana ny haitany sy ny fahantrana any amin'ireo faritra sasany amin'ny ilany antsimo iny ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany Famverindalana ny 70% hatramin'ny 50% amin'ireo entan'ireo mpandraharaha efa manana lalambarotra maka ny ivelany noho ny resaka kalitao. Iny avy eo anivon'ny antenimeran'ny varotra sy ny indostria fepetra goavana eo amin'ny tsena ivelany anefa izay kalitao izay. Ny mpandraharaha ato anatiny anefa dia tsy mitady sy tsy mitaky loatra ny fenitra tsapa ihany koa fa dia efa mivoatra ny asan'ireo orinasa ankehitriny raha oharina tamin'ny taona 2022 ho avondry ny antenimeran'ny varotra sy ny indostria ao amin'ny kianjan'ny bare mandritra ny telo andro izao ireo mpandraharaha izay misehatra ara-dalàna araka ity vaovao entiny fenoaja arioanina sy dolo farakotiny anity ireo vokatra fanondrana toy ny lavanila jirofo kakao ny letsia amin'ny akapobeny no hita eo amin'ny sehatry ny fifanakalozana ara-barotra amin'ny any ivelany indrokely nefa ny tsy fahafehezana ny fitazomana ny fenitra takian'ny tsena any ka lasa mialatsadanja ny fifandraisana ara-barotra fa rehefa mandefa entana any ivelany tsika dia misy fenitra tsy maintsy arahana ireny entana aondrany ireny ary matetika ny mpandraharaha eto amintsika zany indrindraindrindra fa le madinidinika ireny zany misedra olana be rehefa manondrana entana avy any ivelany satria misy hatramin'ny 70-50% ny entana tsy raisin'le client no tsy fisiany zay fenitra tsy fanarana an'izay fenitra zay ka isan'ny mitony ametrahana vahaolana maiky zay eto amintsika eto a dia mila fitaizana ihany koa ary eo mbola miverina amin'ilay fanofanana ihany hoe rehefa mamokatra dia mamokatra manaraka ny fenitra iraisam-pirenena tsika mihitsy ny tsy mitaky an'ilay fenitra fa itsika mihitsy no mila manomboka mitaky an'izay fenitra ny entana zay jifain'ny rehetrarehetra zay mba anyrena sy aporisiana ireo mpandraharaha madinika ireo zany a hitsofoka amin'izay fiariana manaraka ny fenitra zay iraisana sy amin'ny fanjifany zay maro ny sehatra ahafahana manatsara ny fifanakalozana ara-barotra atao anatiny sy makany ivelany satria maro loko ny seham-piariana misokatra amin'ny fankakevitra anatsarana ny orinasa ny antenimeran'ny varotra sy ny indostria hoatrany filohany hitany efa ny fihazahan'ireo mpandraharaha nanatsarany sehatra asa tao anatin'ny sivy taona farany dia produit mbola tsy transformé tsy mitondra frizy a sy ohatra zany a mety de qualité amintsika amiteny zao zany a ny zavatra hitatsika eo de zavatra efa mba voahodina na hoe zavatra efa conditionné daholo zany a no oentina eo fa tsy zavatra hoe vomanga na katsoka na ohatra zany midika zay de zao hoe aharitra telo andro ny voatra anomboka ny 25 oktobra fampivondronana ireo orinasa madinika sisalantsalany ao amin'ny kianja bare tantsoroka entiny antenimeran'ny varotra sy ny indostria ho an'ireo orinasa mitsangana ara-dalàna fatontosa androany teny antsahamanitra ny fanokafana ny taombanabeazana 2020 2020 hoan'ny skotisma eo anivon'ny fiangonana FJKM ho an'ny faritany analamanga afony fiaona lehibe ny tondrana mbavaka ihany koa ireo ekipa mpikambana rehetra ary fanolorana ny ekipa paritany fitoam-pivavahana narahana hetsika maro moa no nanamariana izany ary tafiditra ao anatin'ny fandaranasa ho an'ity taom-pikatroana manaraka ity indrindra ny makasika ny fiarovana ny tontolo iainana andeharantsika ny manodidina an'izay
Nu tanterana androany ny fanokafana ny taom-panabeazana ny skotisma eo anivon'ny fiangonana FGKM Analamanga afvoany taona 2023. Fitoam-panokafana natrehin'ny fivondronana misa 250 eto anivon'ny faritany Analamanga afvoany. Raha tanterahana eo anivon'ny fiangonana hatrany izany hetsika izany amin'ny ankapobeny dia natao teny Antsahamanitra androany ho an'ity taona ity no niabetsahan'ireo ankizy ao amin'ny fikambanana. Natomboka nandritra izany ihany koa nitetika asa amin'ity taom-panabeazana ity hetsika natao mba hiarovana ny tontolo iainana no safidiana. Ny ankizy rehetrarehetra izay tonga manokatra eto dia mitondra tavoahangy, tavoahangy plastika folo avy avy any an-tranony. Rehefa tonga eto ilay ankizy dia angoninay daholo ireo tavoahangy ireo, ary ireo tavoahangy ireo dia ho avadika ho lasa tetika asa pave autobloquant sy ny asa tanana maro hafa koa. Fa ny ankoatran'izay dia ho zarainay zanakazo ihany koa ireo beazin'ireo mba hahafaha mitaizan'ilay zanakazo ahafahany mamboly an'ilay toetsaina mikolokolo tontolo iainana. Dia manomboka ny volana oktobra ka hatramin'ny volana febroary dia taizain'ilay hitinaiza any an-tranony ilay zanakazo. Ary rehefa tonga ny volana oktobra na volana febroary dia ho ambolenay amin'ny tany iraisana izany. Nentina ambavaka androany ihany koa nefa ireo mpikambana rehetra mandrafitra ny fikambanana, ao ireo beazina, ny mpanabe, ny mpitantana ary ny mpanohana. Nampiarahana tamin'ny anjany ihany koa ny fanolorana ireo andrafitra ny ekipa paritany vaovao. Mbola eo amin'izay pejy ny finoana izay hatrany dia mitohy hatrany ny asa fanorenana ny akan'ny fitiavana ny FGKM Ivandry firaisana hiroso amin'ny riana faharoa izay isian'ilay efitrano lehibe ahafahana mandray hetsika izany. Nanome toky ireo teknisiana fa tsy misy atahorana ny teknika ampiasain'izy ireo ao anatin'ity asa ity tafiditra ao anatin'ny hetsika hamatsiana ny asa fanorenana ny alahadin'ny taranaka izay ho tanterahana ny 9 novambra izao, ary hiavaka noho ny hatramin'izay angom-baovao ny Andry Lalaina Andriamasy Doda Rajaranjato. Ny roso amin'ny riana faharoa izay sy ny efitrano lehibe ahafahana mandray hetsika mahakany azy ny asa fanorenana ny akanjo fitiavana any FGKM Ivandry firaisana. Efitrano lehibe ho ambonin'ny ireo efitrano maro ho anisan-tsampana ka natonga ny teknisiana ampiasan'ny teknika ny tsiparitahany feo avy ao. Planche ordi natao, ny antony le ordi amin'ilay isolation fonika satria ao ambony misy an'ilay salle de réception karaha mitabataba be ny eo ambony eo aza migiodigiodina sy maninona. Aty ambany misy sampana valo any sampana zay matetika mivory foana isaky ny sabotsy dia mba tsy mifanelingelona loatra amin'ilay planche ordi. Zay tsy dia misy atahorana ve zay? Tsy dia misy atahorana aloha araka ny fahitantsika azy zao fa ara-dalàna ny fierai azy, ara-dalàna ny composition béton, ny olona manao azy koa efa mba zatra nanao hatramin'izay. Mitoetra any koa nefa fitadiavam-bola amin'nytanany akany. Tafiditra anatin'izany ny alahadin'ny taranaka izay ataona amin'ny FGKM Ivandry firaisana ny alahady 9 novambra izao. Amin'izy io izany dia isy mba zavatra ataontsika miavaka indray izany amin'ny io rakitry ny taranaka, satria mirakitry ny taranaka moa izany mazava ho azy fa izay ny atao eo dia isy isaky ny sokajy, isaky ny taranaka, isaky ny fianakaviana hanao rakitra ety amin'ny lohan'ny alitara izany, manatitra rakitra ety amin'ny alitara, ary izy io dia hasiana fandraisana fakana sary sy fandraisam-peo izany mba ho fahatserovana ny tsirairay fianakaviana tsirairay hoe nandray anjara tamin'ny fanorenana any akany. Ary ny zavatra vitantsika moa izany dia ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany, satria ny asa dia azy no ataontsika eto. Ny volana febroary 2023 no nanomboa ny asa fanorenana ny akanjo fitiavana FGKM Ivandry firaisana. Vinaniana hiroso amin'ny famitana na finition izany amin'ny taona 2023. Mitohy hatrany noho izany ny fitadiavam-bola sy antso tolotanana. Fananaiky ny amerina ny fahefana ho an'ny sivily ao anatin'ny rotona ho avy ny fitondrana miaramila izay tariny Mamadi Domboya ao Guinée tahotry ny mety ho famafisany sazy avy amin'ny vondrona ara-barotra ao Afrika andrefana na ny CDAO no isan'ny antony iverenana tamin'izay fanapa-kevitra izay izay nanome fe-potoana iray volana ho an'ny Guinée moa ny CDAO ametrahana tetiandro mazava amerenana indray izay fa efana sivily izay.
sous la menace de sanctions plus. De Fanny Tenny CDAO na nivunduna arabatra au African Jefan. Tamin'ny 20 septambra faratsy manolotra tety andro azo ekena sy mitombona ao anatiny iray volana Gine dia iampindray ary mafy kokoa ny sazy ho an'ity firenena ity. Nanapaka ny lehiben'ny fitondrana miaramila ankehitriny Mamadi Dumbuya fa manaiky ny amerina ny fahefana ho an'ny sivily ao anatiny roa taona. Tamin'ny fiandohan'ny volana septambra no nametraka ity mpitondra ity fa haharitra 60 volana ny tetezamita izany hoe 10 taona. Lava loatra ho an'ny CDAO ka tsy niekena izany io fepotaona io anefa izay nahazo fankasitrahana avy amin'ny komitipirenena misana ny tetezamita. Ho hita any amin'ny fivoriana an-tampon'ny CDAO manaraka noho izany ny tetiandro vaovao ho ekena sy ho ampiarina manomboka ny voalohan'ny volana janoary 2020. Raha tsy aivina, tonga teo amin'ny fitondrana rehefa nanongam-panjakana ny 5 septambra 2020 i Mamadi Dumbuya tapitra teo ny fitondran'ny Alpha Condé tonga teo amin'ny fitondrana tamin'ny alalan'ny fifidianana demokratika voalohany niseho tao Guinée tamin'ny taona 2020. Ny raradraraka tao anatin'ny heritaonan'ny fitondrana miaramila ny sazy avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindra ny avy amin'ny CDAO tapaka nanomboka ny 20 septambra ny famatsiam-bola ho an'ny Guinée ary nisy tamin'ireo guineana no norarana tsy mahazo mivezivezy ao amin'ireo firenena mikambana ao amin'ity vondrona ity. Miatrika fivoriana ao Bruxelles mikasika ny fepetra tokony ho raisiny manoloana ny krizin'angovo ao Eropa ireo firenena 70 mpikambana ho aminy. Tsy nampitovy hevitra ireo filoham-panjakana Eoropeana nefa nisosokevitra izay mikasika ny tokony hamerana ny vidiny ambony indrindra amin'ny entona avy dian'i Eropa. Misy firenena sasantsasany mitsipaka izany na dia nanaiky aza ny ankamaroany ireo mpikambana fa hatramin'ny isan'ireo nisy ny fepetra izay noraisina indrindra ahafahana mamerina sy mampiatra ihany koa an'izay famerana ny vidy ambony indrindra amin'ny entona izay hovidiny Eropa izay. Tsy nampifanaratsaina ny fivoriana natao ireo mpikambana 70 anatin'ny vondrona Eoropeana ny momba ny famerana ny vidiny ambony indrindra amin'ny entona hovidiny Eropa amin'ireo mpamatsy izany. Firenena 50 ahitana ny Frantsa, Belgika sy Espagne ary Italia no nanohany ho sosokevitra maritana ny sarany ambony indrindra amin'ny fakana maro ny gaz io mba hifehezana ny fidangan'ny vola lanin'ireo tokantrano iray amin'ny fividianana angovo fotsiny ao Eropa. Mitsipaka izany kosa i Allemagne, Pays-Bas sy Hongrie ho azy ireo dia hanome vahana ireo mpambongady hivarotra gazy any amin'ny firenena hafa ivelan'ny Eropa ity fanapaha-kevitra ity ka hitarika olana indray amin'ny famatsiana ireo mpikambany Union Européenne. Noho io tsy fitovia-kevitra io dia voaterina hemitra amin'ny fotoana manaraka ny fionana tokony ataon'ny Frantsa sy Allemagne izay saika no tanterahana ny herinandro avy izao. Nambaran'ny filakevitra Eropeana fa zava-dehibe ny ananany roa tota fotoana andiniana mba hahitana marimaritra iraisany. Famono tena ara-toekareny ity fanapaha-kevitra ity hoy kosa i Hongrie izy ireo izay tsy mitovy amin'ireo firenena ambony ao Eropa satria mbola miankin-doha tanteraka amin'ny Rosia amin'ny fanafaran'ireo akora fototra ilainy amin'ny famokarana angovo tahaka ny sultany sy ny arina. Mbola manan-kery ny fifanarahany amin'ny Moscou na dia efa maro aza ny ezaka nataon'ny vondrona Eoropeana ampitsarany izany. Fepetra no tapahana ampiaran'io fanapaha-kevitry ny filan-kevitra io ny ametrahana lamina hividianana miaraka ireo entona ilain'ny firenena Eoropeana hialana amin'ny mety ho fividianana mihoatra ataon'ny mpikambana sasany. Eo ihany koa ny lamina mba hanamorana ny fitsinjarana ireo entona novidian'ny vondrona Eoropeana. Fanavoaka ny efitranon'ny kongresy ny parti kommunista ao Chine ny filoha teo aloha Hun Jintao nandritra ny lanonana famaranana ny fivoriambe 20 tsy nisy ny fanazavana nomena ofisialy mahakasika ity famoana ny filoha teo aloha ity. Ankoatra izay dia andrasana ny savosafidy indray ho sekretera jeneraly ny PCC na ny parti kommunista chinois ny filoha ankehitriny Xi Jinping.
Nanamarika ny famarana ny fivoriana faharoapolo ny Parti Kommunista Chinois na ny PCC ny fivoahan'ny filoteo aloha odiny tao ny efitrano. Nisy olona iray nanantona azy ary rehefa nisy fisalasalana dia noraisiny ity farany nisandriny odiny tao. Tsy nisy ny fanazavana ofisialy nataon'ny haino aman-jery mpanjakana manoloana ifihetsika io. Nitondra an'ny Chine nanomboka ny 3 arivo hatramin'ny taona 13 arivo ihodiny tao, 7 taona ny tenany ankehitriny. Nahafahana nandrafitra ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny komite Fouibe etsy ankilan'ny fivorian'ny PCC. Ireo mpikambana 500 avy eo no manendry ireo 5 andrafitra ny biro politika. Ity biro politika ity indray no manendry ireo mpikambana maharitra miisa 7. Ivon'ny fahefana sinoa ao anatin'ny komite Fouibe io ny filoha ankehitriny Xi Jinping tohatra ahafahany mankafany telony indray nitoeran'ny sekretera jeneralin'ny PCC ny mampiambana azy ho fantatra ny alahady ny mahakasika izany. Andeha ho atolotra anao avy hatrany ato anatin'ity vaovao manaraka ity ny toetry ny andro ho an'ny ranopitso. Tahaka ny mahazatra dia any amin'ny tendro ny avaratry Madagasikara hatrany no anombohana izay mbola ho manjombona ny andro anisa avarampitso raha toa ka hitana orana ny ao amin'ny faritry Diana ao izany 70% ny ambany indrindra, maripana 20% kosa ny ambony indrindra. Ho an'ireo faritra any amin'ny ilany andrefana dia hisy ny orana rahana tafio-drivotra ho an'ny faritry Melaky raha toa ka ho maina izay andro izay ho an'ny faritry Boeny. Ho avy kosa ny orana ao Sofia sy ny ao Betsiboka ity farany izay ahitana varatra sy tselatra ihany koa moa izany raha ny tombatombana avy eo anivon'ny meteo. Ho an'ny faritra Atsinana kosa indray dia hisy ihany koa ny oram-baratra ho an'ny rahampitso ao amin'ny faritra Atsinanana toy izay ihany koa ny ao Alaotra Mangoro saingy kosa dia rahana tafio-drivotra izay orana izay. Ho an'ny faritra Analanjorofo aloha dia ho maina ny andro saingy hitoetra anjombony, ny maripana dia 10 hatramin'ny 25 degré Celsius. Ho an'ireo afotany dia ahitana orana aloha ny faritra Analamanga, isy ihany koa ny rivotra ao anatafio-drivotra ao anatin'izay, isy ny tselatra ho an'ny faritra Vakinakaratra raha toa ka tsy izay ifanalavitra amin'izay ihany koa ny ao Bongolava sy ny ao Itasy araka ny hitantsika amin'ny sary izao. Isy ihany moa ny orana manify eny antsefatsefany eny, ny maripana dia ho anelanelan'ny 10 hatramin'ny 30 degré Celsius ihany Bongolava no ahitana izay. Ho an'ireo faritra avy any amin'ny atsimo Atsinanan'i Madagasikara dia saika hitovy aloha ny firafitry ny toetry ny andro any vadivavy fitovinany Amoromany, Matsiatra ambony sy Iorombe ho avy ny orana raha ny vinavina rahampitso ary arahana tafio-drivotra ihany koa izany. Ho an'ny faritra atsimo Atsinanana dia hisy ny oram-baratra moa izany ao anatin'izay tontolo andro ny rahampitso izay, ny maripana dia 10 hatramin'ny 20 degré Celsius. Ho an'ny faritra any amin'ny tapany atsimo andrefana no jerentsika farany, ho an'ny faritra Androy aloha dia ho sembana andrahoana ny masoandro tahaka izay ihany koa ny ao amin'ny faritra Menabe, ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Anosy no hisitraka orana rahampitso oharaham-baratra izany. Ho an'ny faritra Anosy eo anelanelan'ny 5 hatramin'ny 7 degré Celsius ny maripana. Dia izay ihany koa tompoklasy tompovavy no manamarana ny fampalam-baovao amin'n'ity androany ity. Ankasitrahako ianao naharitra ny hijery hatramin'ny farany, mame fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Rico, fa fa kabaki no rachis yana tais. Bola taiko lua tet merchet fa we a tu senara nanchi. Si menam tam zani prim. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez prim, allez l'avenir. Def, parcours.
études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Parcours études en France. Cap 3000 Indjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indjar. Paperline, le choix de votre succès. Matezatol, la Manuel Chanov, et je vais t'en azoante, quand c'est mouré d'injouan, tolondulé, galvabac, tuile siam, am lux, refusé, si renoise. Matezatol, ou am nifanou d'enana marche, si matez, am nifanou d'enana marche.